Mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny Mpiara Mamaky ny Baiboly eto Madagasikara. Faly miarabantsika fianakaviam-belin'ny fikambanan'ny Mpiara Mamaky ny Baiboly raha mbola afaka manamarika izao taonjobily volamena fa 50 taona ny fikambanana izao isika. Indray isika hiara-paly amin'ny alalan'ny sakafo piraisana efa fanaontsika isa-taona, sakafo piraisana izay ho tanterahantsika ny asabotsy 9 Novembre izao, izany hoe amin'ny asabotsy izao zany manomboka amin'ny 12 ora ao amin'ny fofikry ilafy. Koa dia manasantsika mpikambana, isika mpiaino mana isan'andro, isika sakaizan'ny Mpiara Mamaky ny Baiboly ho tonga indray amin'izany sakafo piraisana izay ho tanterana amin'ny sabotsy izao ao amin'ny fofikry ilafy. Fandraisana anjara ray alina ariary azo ataony manontany ny andinidininy sy misoratra anarana dieny izao ao amin'ny foibe Mpiara Mamaky ny Baiboly ao Antaninarenina. Vao io soratra masina endre tsara sady mahafinaritra raha mipiralano miara-monina. Tongavandray ary manatrika ny sakafo piraisana amin'ny asabotsy izao manomboka amin'ny 12 ora ao amin'ny fofikry ilafy. Faly miaraba antsika indray ry mpianoavana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika raha nahatratra n'izao fotoana fiarahantsika mamaky sy mandinika ny tenin'Andriamanitra tsika amin'ity andro anio ity. Dia faly manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ny fahasoavany ary ny fitahiny ho aminareo rehetra izay manaraka ny fandaharana. Andehantsika ry havana hivavaka ametraka n'izao fotoanantsika amin'ny tompo izao ny tenin'Andriamanitra moa izay rahantsika mamaky sy mandinika amin'ity andro ity ry havana dia ao amin'ny boky ny Asan'ny Apostoly, Asan'ny Apostoly toko 5:10 andininy 30 ka hatramin'ny 1:7 hivavaka sika angataka ny fitarian'ny fanahy masina. Faly izay Andriamanitra raha mbola afaka miantso ny anaranao ankehitriny ary velom-pisaorana anao indrindra raha mbola menao indray an'ity fotoana ity izahay ahafahanay mandray ny teninao, mandray ny hafatra ao Tompo. Tena mila fanilo tokoa ny tongotray, fanazavana ny lalanay ny teninao satria ao anatin'ny aisom-piton'ny feno faharatsiana izay ary dia mila n'izany fahazavan'ny teninao izany. Ko ankehitriny Tompo mangataka aminao izay mba ny fanahy masinao mihitsy ny asa mikery ho aminay rehetra izay manaraka an'izao fandaharana izao. Ary dia izy ny taridalana, izy ny anokatra ny fonay, ny sainay, ny fanahinay mba hahafahanay mandray indrindra ny zava-mamy ny teninao Tompo. Ary dia aza vela isy ala maina Andriamanitra fa aoka samy andray ny tandrify azy ka mba hiteny hitondra fiavozana, fanavozana ho anay ny teninao. Koa mangataka izay Tompo ny herin'ny fanahinao masina noka hiasa mandritra n'izao fotoana fienonay ny hafatra izao. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tomponay ianao le Tompo sy mpamonjy anay no anaovanay an'izany vavaka izany. Amen. Andehantsika ry havana raha hiara hamaky ny tenin'Andriamanitra dia ny Asan'ny Apostoly toko 5:10 ka ny 30 ka hatramin'ny 1:7. Ny fanontaniana moa ezahantsika valiana dia hoe misy toetra tsara ilay tahaka ve sa ny tsy tokony atao ao anatin'izany teny izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay tompon'ny teny no irahantsika mamaky ny tenin'Andriamanitra ry havana. Ary rehefa nalefana izy ireo dia nidina nankany Antiokia ary namory ny olona maro izy dia natolony ilay epistily. Ary noho efa namaky izany ny olona dia nifaly noho nianatra tsara. Ary satria mpaminany Joda sy Silasy dia namporisika ny rahalahy tamin'ny teny maro izy ka nampahery azy. Ary rehefa nitoetra elaela teo izy ireo dia nampiandehan'ny ny rahalahy soamantsara ho any amin'izay naniraka azy. Ary Paoly sy Barnabasy kosa nitoetra tany Antiokia ka nampianatra sy nitory ny tenin'ny Tompo izy lahy
mba ny maro koa. Ary rehefa afaka andro vitsivitsy dia hoy Paoly tamin'ny Barnabasy, andeha isika hiverina hamangy ny rahalany amin'ny tanàna rehetra izay efa nitoritsika ny tenin'ny Tompo, ahitantsika izay toetrany. Ary tiany Barnabasy nitondra ny Jaona izay atao hoe Marka hiaraka aminy. Nefa nataon'ny Paoly fa tsy tokony hoentina miaraka aminy izy, satria nandao azy tany Pamfilia ka tsy niaraka taminy ho any amin'ny raharaha. Ary nifanditra mafy izy roa lahy ka nisaraka. Ary Barnabasy nitondra ny Marka dia niondrana an-tsambona ka ny Kiprosy. Fa Paoly kosa nifidy an'i Silasy dia niainga rehefa natolotry ny rahalahy ho an'ny fahasoavan'ny Tompo izy. Dia nandeha namaky an'i Siria sy Kilikia izy nampahery ny fiangonana tany. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Hitantsika ry havana amin'ny alalan'izany tenin'Andriamanitra izany fa naniraka any Barsabasy na i Joda sy Silasy ny Apostoly. Ary izy ireo dia nanatitra ny taratasy na ny epistily ho an'ny fiangonana any Antiokia. Ny votoatin'izany epistily zany na ny taratasy moa zany dia afatra avy amin'ireo apôstôly sy ny olona ary ny fiangonana izy io dia eo amin'ny 920 izay efa hitantsika omaly ny afatra lehibe tao anatin'io dia hoe ny fahadiana ireo ny enaterina misampy sy ny ra sy ny zavatra kendaina ary ny fijangajangana. Raha mahatandro tena hifady izany ianareo dia hosoa veloma ianareo. Ka eo amin'ny tapany voalohany 170 ka 530 dia tamin'ny fifaliana no nandraisan'ireo jentlis kristianina tany Antiokia ny taratasy izay nentiny Joda na i Barsabasy zany sy Silasy zany. Ary dia hita tamin'izany efa niravina ilay fisarana saika nitranga teo amin'ny jiosy kristianina sy ny jentilisa kristianina. Hita zany eo amin'ny 130 hoe rehefa nivakiana ozy ny teny dia nifaly no nianatra tsara ny olona tao. Tsy vitany nanatitra ny taratasy fotsiny anefa ny i Joda sy Silasy fa inona ny nataony ihany koa? Namporisika ny rahalahy sy nampahery azy ireo izy nandritra ny fotoana elaela. Zany hoe nahafohy fotoana mihitsy nampianatra, nampahery, namporisika andreo rahalahy zany tany Antiokia i Joda sy Silasy. Dia izay zao anisan'le toetra tsara ilay tahaka eto, ny hoe mamporisika, mampahery zany. Tena ilaina atao toy izany ireo mpino tany Antiokia zany. Tsy vitan'izay ihany fa eo amin'ny 530 ihany koa dia i Paoly sy Barnabasy koa dia nitoetra tany Antiokia koa zany dia ambara eo fa nampianatra izy ireo sy nitory ny tenin'ny Tompo zany. Ny zavatra tsara ho fantatsika ry havana dia zao, tao Antiokia no voalohany nanaovana ny anaran'ny mpianatra hoe kristianina. Hitantsika izany ao amin'ny asan'ny apôstôly 2:20 andininy tapany farany. Ny fiangonana tao Antiokia ihany koa no voalohany nandefa misionera ny toro filazantsara ho any ivelan'ny fiangonana zany. Ary dia nandroso tokoa, tena nandroso ny fiangonana tao Antiokia zany.
tsy tongatonga foana nefa zany satria ry Joda mba ny Silasy, ry Paoly mba ny Barnabasy dia nampirisika, nampianatra nitory ny tenin'Andriamanitra tao Antiokia. Ary inona ny lesona lehibe ho an'ny mpanompon'Andriamanitra, ho an'ny fiangonana na azontsika raisina eto dia izao ry havana, tena mila ampirisihana, ampaherezina, ampianarana ary hitoriana ny tenin'Andriamanitra ny mpino, ny olom-piangonana zany. Ary tena andraikitra lehibe izay tsy maintsy atao izany satria raha tsy manao an'izany isika dia tsy hanana fiangonana matanjaka, fiangonana miorina tsara amin'ny finoana mahatoky ny tompo amin'ny zavatsarotra rehetra izay mitranga. Ary indrindra fiangonana mitory ny filazantsara satria mpankatoan'i Jesosy Kristy ilay lohan'ny fiangonana izay nanome baiko lehibe ao Marka 4:12 diso fantatritsika loatra hoe mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Sy eo amin'ny Matteo 5:7 mandehany ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisazy amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanamasina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo. Ary indro za momba anareo mandrakariva ambara-patonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Tena mahazava zany tenin'Andriamanitra zany, ry mpanompon'Andriamanitra isany, ry fiangonana kristianina isan'isany, ry Joda, Silasy, ry Paoly, ry Barnabasy dia tena nankatoa, tena nanao an'izany zavatra nasain'ny tompo atao zany, ary dia ny vokany dia nandroso sy niorina tsara ny fiangonana tao Antiokia. Fa isika kosa amin'izao vanim-potoana izao ry mpanompon'Andriamanitra rehetra, ry fiangonana kristianina na zoky na zandriny, mba aiza ho aiza isika amin'izao fotoana izao tena mankatoa sy manatanteraka io didin'i Jesosy Kristy io ve? Betsaka ry havana ny fiangonana miorina eto amin'ity firenentsika ity. Toa misy fiangonana daholo ny ankamaroan'ny tanàna izay lalovantsika, fa manahoana ny toe-panahin'ny olona ny mpiangona ao anatiny ireny fiangonantsika ireny? Manahoana? Sao dia enti-pazarana fotsiny miangona mandeha manatrika fitaoam-bavaka na mivory atsina roa, kanefa ny havana tsy tantaratra eo amin'ny fiainan'ilay fiainam-baovao amin'ny Jesosy Kristy, tsy tanteraka ao mpiangona ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny Korintianina 5:17. Koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha fa ndreo tonga vaovao. Fa ny zavatra hitantsika matetika eo amin'ireny fiainan'ireny mpiangona ao amin'ny fiangonantsika ireny dia tena ny fiainan'izao tontolo izao any ny ainany. Mazava nefa ny tenin'Andriamanitra, i Paoly mihitsy izay manindry eo amin'ny Romanina 12:2, aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao, fa miova amin'ny fanavaozana ny saina hamantarana ireo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady ankasitrahana no maro. Mbola maro be mantsy ry havana ny fiangonana izay tena mbola manao ny fanaon'izao tontolo izao, indrindra ao amin'ny fitadiavam-bola anaovana ny asan'Andriamanitra. Mahamenatra mihitsy ny mahita ny fiangonana maro mitady vola amin'ny fomba n'izao tontolo izao, ary tsy mamenatra ny fiangonana sasany mihitsy no mivarotra zava-pisotro mahamamo satria rehetra no azahoana vola be. Mahamenatra ny havana fa aza manao ny fanaon'izao tontolo izao, fa katsao no sitrapon'Andriamanitra, fa an'Andriamanitra ny vola sy ny volamena. Raha misy asa tiana tsika atao anazy ny asa, izy ny tompon'ny asa, tena hain'Andriamanitra atao mahavita ny asa, fa izy ene zay ny toe-tsainy mampiasa antsika izy. Dia mila mandiny tena ny fiangonana tsirairay avy. Any ianao mety mpanompon'Andriamanitra, mety manana fiangonana, any ianao fiangonana, inoy izany afatra zany? Mandiny tena fa tsy fanaon'izao tontolo izao no tanterahana fiangonana, fa ny sitrapon'Andriamanitra ihany izay tsara sady marina no ankasitrahana. Mila mijoro havana ny mpanompon'Andriamanitra
ka mampianatra sy manoro izay tena sitrapon'Andriamanitra ho an'ny fiangonana. Fa matetika misy mihitsy ny zavatra ataon'ny fiangonana hitenenany ratsy ny anaran'Andriamanitra, ka manakana ny olona tsy roso amin'ny fanarahana sy ny fanekenan'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany. Misy mihitsy ny olona zao tontolo zao izay miteny hoe taony fanaonay ihany izay fantatra efa ratsy no ataonareo kristianina no ataon'ny fiangonana ko inona ny mahasamihafa antsika? Mety ho enjany izany hafatra izany fa izay le hafatry ny tompo tsy maintsy hampitana moa havana. Manoloana an'izany dia miteny amintsika mpanompon'Andriamanitra sy ny fiangonana kristianina tsy hakanavany Jesosy Kristy havana. Tezao havana ampianary hoe ampahirezo araka ny tenin'Andriamanitra, araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ny mpino mba hiorina tsara ary hiova ny fiainany tsy manao ny fanaony zao tontolo zao ka ho lasa epistily velona voasoratra sy vakian'ny olona rehetra. Izao tontolo zao tsy mamaky ny tenin'Andriamanitra izy fa ny fiainan'ny mpiangonana, ny fiainan'ny kristianina no vakiany. Koa raha tsy hita soratra eo amin'ny fiainan'ny kristianina ny fahatsaran'i Jesosy Kristy dia zava-pona avokoa ny zavatra rehetra. Aoka koa tsy adinontsika fa ny asa lehibe indrindra omeny Jesosy Kristy ny fiangonana dia nitory ny filazantsara. Amin'ny alalan'ny fitoriana ny filazantsara tokoa ny fiangonana no manintatra ny fanjakan'Andriamanitra. Aoka isika hanana fonena tahaka an'i Jesosy Kristy, fa marobe ny olona mihazakazaka ny fahaverezana mandrakizay. Aoka tsika handray dingana ry havana, ataony programa tao amin'ny olona ibebaka sy handray an'i Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny fitoriana ny filazantsara. Andehantsika ry havana hiditra eo amin'ny tapany manaraka indray. Eo amin'ny 1970 niverina tany Antiokia Paoly sy Barnabasy mba hamangy sy hijery ny toetrandreo kristianina vao nitoriana ny filazantsara. Tery ampanahy mihitsy izy ireo lahy, dia afantatra hoe miorina tsara amin'ny finoana ve ireo kristianina vaovao, mandroso amin'ny fanarahana an'i Jesosy Kristy ve, miova araka ny sitrapon'Andriamanitra ve ny fiainan'izy ireo, ary tsy ny fiainana ara-panahy fotsiny ihany fa amin'ny maha-olona manontolo. Azo heverina ry mpianoavana fa izany no fantaniana ny ibosesika tao andohan'izy ireo lahy. Azay toetran'izy ireo lahy izay le toetra tsara lahy tahaka ny manao zava-dehibe ny asa fanohizana natao hoe suivi, ny asa fitoriana ny filazantsara manko ry havana. Raha tsy misy ny fanohizana dia tsy ahita-bokatra, fa na dia misy aza dia kely dia kely ary tsy tena miorina. Ka rehefa mitory ny filazantsara isika dia mila manao fanohizana izany asa izany. Inona tokoa moa no atao amin'izany hoe fanohizana izany? Reto misy torohevitra vitsivitsy. Tsy maintsy hiverenana aloha ireny olona toriana ny filazantsara ireny. Mila manao programa manokana mihitsy mba hitsidiana azy ireny, ary tsy maintsy hampiorenana tsara amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy izy. Ko averina amin'indray aloha ny lalam-pamonjena izay noraisiny sy niekeny tamin'ny alalan'ny fibebahana sy fanekenan'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy eo amin'ny fiainany, mba hahazo antoka fa tena amin'ny fony tokoa ny nanekeny an'i Kristy ho mpamonjy. Rehefa ahazo antoka ny fahazahoan'ny fiainana mandrakizay tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy izay maty ny solovoina azy teo amin'ny hazo fijaliana, azahoany famelan-keloka, dia tsy maintsy ampianarina ireo olon'ireo hanana ny firaisana amin'ny tompo amin'ny alalan'ny fiainam-bavaka, satria mila mivavaka manankina ny fiainany amin'Andriamanitra izy ireo. Misy eny amin'ireny olon'ireny dia tsy mahay mivavaka akory, dia ampianarina mihitsy ny momba n'izany hoe mivavaka amin'Andriamanitra izany. Tsy vitan'izany ihany fa tsy maintsy ampianarina ihany koa mamely tena ireny olon'ireny amin'ny alalan'ny famakiana sy ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra izy. Tsy mofy ihany ny veloman'ny olona hoy Jesosy Kristy, fa ny teny rehetra aloka ny vavan'Andriamanitra. Tsy maintsy ampianarina izany, vakio ny tenin'Andriamanitra ary velomin'ny tenin'Andriamanitra. Izany le asa fanohizana izany. Tsy maintsy ampianarina koa no hoe ahoana izany mandeha araka ny fanahy izany mivelona amin'ny finoana izany. Ary tsy vitany hoe mandeha amin'ny herin'ny tena samby rery
ho velona amin'ny finoana amin'ny tenany samy rery ny kristianina voavy ovafo, fa mila ampianarina ihany koa aiombona amin'ny kristianina hafa, amonjy ny fiangonana zay tena hoe Kristy ny lohany ary ny tenin'Andriamanitra dia ny Baiboly no atao lara-pamena ao anatin'izany fiangonana zany. Ary ao anatin'izany fiangonana zany dia manatanteraka asa fanompoana zay omen'Andriamanitra azy ireny olona voanino ireny ka afaka hivelatra izy amin'ny maha-olona manontolo azy ary indrindraindrindra ara-panahy. Tsara manarina nefa ndriavana fa ireo kristianina zay nahazotona naraka fanoizana dia tena miorona tsara tokoa ary tena lasa fitaovana tsara eo an-tanan'Andriamanitra. Za zay miteny aminao zao tamin'ny alalan'ny fanoizana zay nataony ny mpanompon'Andriamanitra tamiko riavana, za no anisan'ny voalohany indrindra ny diokan'izany. Koa metezitsika anao zany asa fanoizana zany aoriana ny asa fitoriana ny filazantsara fa tena ilainy zany riavana. Inona nefa ny zava-misy riavana? Indrisy matetika je tsy vita io asa fanoizana io noho ny antony maro ary anisan'izany ny ara-bola, satria raha malala fa ny vola amin'ny asa fitoriana ny filazantsara eo nivon'ny fiangonana dia matetika tsy dia misy vola atokan'ny fiangonana amin'izany ary dia sarotra ny iverenana any amin'ilay toerana nitoriana noho izany zavatra izany. Tsy ny kristianina rehetra ihany koa nefany no afaka hanao fanoizana, fa ny olona zay tena hoe efa tena miorina tsara, matotra, mahafehy tsara ny Baiboly, mahay mampita ny fampianarana ihany koa, ary tsy ahita olona betsaka ianao avitan'izany fanofanana amin'ny fanoizana zany. Dia anisan'ny tena manahirana tokoa zany. Arak'izany ary riavana dia tena mila mihevitra tsara ny anaovana fanoizana ny tsika, indrindratsika fiangonana rehefa mandeha mitory ny filazantsara, fa arak'izay afatra azontsika eto dia tena mila manao an'izany asa fanoizana zany isika. Eo amin'ny tapany farany andininy 7:30 ka hatramin'ny 1:40 dia ny zava-misy eo riavana dia nisy ny tsy fidovi-kevitra teo amin'ny Paoly sy Barnabasy ny amin'ny hoe hitondra ny Jaona Marka zany. Paoly moa dia tsy te hitondra ny Marka satria nandao azy tamin'ny Pamfily izy tamin'izy nitory filazantsara tany. Hitantsika izany any amin'ny asa ny Apostoly 13:3. Ary Barnabasy indray dia te hitondra ny Marka satria zanak'olo-pirala aminy izy io Adinona vokatray tamin'ny Paoly sy Barnabasy? Nisy fifandirana mafy ary ny teny saraka ny dian'izy ireo lahy. Hita zany eo amin'ny andininy 7:30 zany. Barnabasy niaraka tamin'ny Marka lasany Kiprosy, ary Paoly niaraka tamin'ny Silasy lasany Siria sy Kilikia zany. Zay ny voambary eto amin'ity tapany 7:30 ka hatramin'ny 1:40. Hitantsika eto zany riavana fa ny mpanompon'Andriamanitra avo lenta tahaka amin'ny Paoly sy Barnabasy eto zany dia mety mitranga ny fifandirana mafy ozy satria ene samy manana ny heviny indraindray dia zany toetra mifanditra mafy zay riavana zay no tsy tokony atao, satria matetika ireny fifandirana mafy ireny dia mety mitondra korotana sy alahelo zay mety miafara ny fiemoran'ny kristianina mihitsy aza raha tsy mitandrina ny mpitarika na ny mpanompon'Andriamanitra. Ny tsy fitovia-kevitra mantsy dia tsy maintsy misy io, kanefa ne dia zao hoe azo atao tsara ne ny mifampidinika ny mifampiresaka ny mifanaraka amin'izay tokony atao ny mifandamina fa tsy ilaina ary tsy azo atao zany hoe mifanditra mafy zany ny samy mpanompon'Andriamanitra, indrindra eo mason'olona zay tarihana, indrindra eo mason'ireny mpiangona ireny, indrindra eo mason'ireny mpino ireny riavana. Rehefa milamina tokoa manko ny resaka teto
dia nisy vokatsoa lehibe ny azo eto e, satria Andriamanitra dia mampiara miasa asoa avokoa ny zavatra rehetrarehetra. Ao koa fantatritsika ry havana fa izay zavatra mitsangana e dia hain'Andriamanitra mampamiara miasa soa an'izay zavatra misy mitranga. Inona moa ny vokatra izao fifandirana mafy izay nisy teo amin'ny Paoly sy Barnabasy zany, izay mpanompon'Andriamanitra avo lenta? Ny zara roa izy ireo zany lasa tarika anankiroa izy ireo, dia lasa voatoro filazantsara toerana roa be izao, i Kiprosy sy Siria sy Kilika. Maro ny olom-bovontsy tamin'ny alalan'izany. I Barnabasy sy Marka tokoa manko dia lasa tany Kiprosy izy toerana izay nahaterahan'i Barnabasy, dia maro ny fiangonana nitsangana tany tamin'ny alalan'izy ireo lahy. Ary Paoly sy Silasy koa dia nandeha toeraka hafa indray. Kilika moa dia tany ny toerana nahaterahan'i Paoly araka ny asan'ny Apostoly 2:7-7. Dia hitantsika amin'izany fa miara-miasa soa ny fisarahana fa ny vaky roa izy ireo andiny anankiroa dia voatoro ny filazantsara toerana anankiroa mihitsy. Tsy vitan'izay ihany fa i Marka koa anie dia nitombo ara-panahy izy satria niaraka tamin'ny Barnabasy izay zoky ara-panahy, ary dia voambara mihitsy fa lasa mpiara-miasa na afa-po tamin'ny Petera izy taty aoriana. Ary dia izy eny nanoratra ny filazantsara ny Marka. Ary dia na i Paoly aza dia niova ny heviny amin'ny Marka fa miara-miasa amindray izy voambara zany any amin'ny Kolosianina 4:7-10, any amin'ny Timote 2:4-7, any amin'ny Filemonina 3:2. Hitantsika amin'izany fa miara-miasa soa avokoa ny zavatra rehetra, ka ny dia nisy zavatra tsy tsara loatra aza nitranga dia hain'Andriamanitra nampiovan'izany hiara-iasa asoa zany. Koa zao ihany ry havana ny hafatra Jesosy Kristy ho antsika mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny Kolosianina 2:7-12, mba tsy hisian'ny fifandirana mafy izay mety hitondra korotana mitafifa famindram-po sy fiantrana, famorapanahy, fanetretena, fahalemem-panahy, fandeferana araka ny olombofidin'Andriamanitra, sady masina no malana mifandefera. Rehefa ireo toetra ireo tokoa manjaka amintsika mpanompon'Andriamanitra na olona izay mpitarika ry havana dia afaka mifandamina foana e. Tsy izay ihany koa fa ny fikatsahana ny sitrapon'Andriamanitra koa ne no tena zava-dehibe indrindra. Ary ny sitrapon'Andriamanitra eto dia ny hoe ho voatoro ny filazantsara eo amin'ny fiainantsika, dia ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra sy ny manao ny asa ho an'ny Tompo no tena zava-dehibe. Ary dia zany ny tenin'ny Tompo hoe na inona ataonareo dia ataovao tahaka ny ho an'ny Tompo zany amin'ny fo. Koa zao ihany ny tena afatra farana ho antsika ao amin'ny Kolosianina 2:7-13, na inona ataonareo dia ataovy amin'ny fo tahaka ny ho an'ny Tompo fa tsy ho an'ny olona. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra andeha isika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra. Midera sy misaotra anao izay Andriamanitra, raha afaka nandray ny afatra indray tamin'ity andro ity. Betsaka ireo lesona ho anay mpanompon'Andriamanitra, ho an'ny fiangonana Tompo. Metezenao hiasa mikery amin'ny alalan'ny fanahy masinao mba handray an'ireny afatra ireny amin'ny fifaliana sy amin'ny mpitiavana izay, ka hampiatra an'izany eo amin'ny ivon'ny asa fanompona rehetra izay tanterahanay Tompo, mba tena hampandroso ny fiangonanao izahay, fa izany nanirahanao anay ety amin'ity firenena ety, dia hitoro ny filazantsara, hanitatra ny fanjakanao, hampiorona, hampatanjaka amin'ny finoana ny olona rehetra izay voataona ao anatin'ny fanjakanao. Koa dia misaotra mankasitrak'izay Tompo amin'ny fampianarana, amin'ny fananarana, amin'ny fanitsinanay tamin'ny alalan'ny teninao. Dia nidera ny laza ny voninahitra dia ho anao irery ihany fa ny fahasoavanao Tompo oka ho aminay rehetra izany. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tomponay no anaovanay an'izany vavaka izany. Amen.
fianarana isan'andro, fandiniana sy fandalinana ny soratra masina atolotry ny fikambana Mpiara mamaky ny Baiboly. Raha nahalinanao izany, azo atao ny mividy CD izay hafarana amin'ny fikambana Mpiara mamaky ny Baiboly, Totobato raha navalona voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampanazavana dia antsoy ny laharana an-tarobia 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, ny fandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.